miarabantsika rehetra amin'ny anaran' jesosy kristy de manonona ny fiadanany amirapirara eamiayayehea vangiko vanginy anahy masina hanyko'ynyaofampitana oronantsary sy feo aaarefleion taaka ny mazatra amtsika indray enao isika mo aoa iaraha mahita iarah malala ary iaraha miaina votsy eo la isika no ny aina ny ni fety vintcinq decembre ary dicip beu de temps afaka fotoana foy di hisitraka indray ny fetyn'ny farantaona sy si, ny premier janvier a atrany atrany euh, lay vintcinq decembre di samy manana ny interpretation ny mono tsiraray a fahefa nisi ny fanazavana ny etiko teto mikiasika an'izay oe fety tsampya feti n'izao tontolo zao a babylôniaa ary fety reiis ary ny pi'y aea saut jesosy risty parrapportaayrah oiseadeakeea yvi ayaeei oskaa'ny anaranjesosykristyaiai a mifampiantso ny fianakaviana hoe andao hifamela andao a hiary sakafo andao a iombona andao a ifanolotanana andao a sy ny sisa be da be zavatra tahaka izany fa ny tena tiako mpotsirina de le hoe andao a ifamela ny zavatra misy tokoa mantsya ny akamaroatsika i compris moi zany fatokoaanatny tiadia eo amin'ny fiainana andavanandro dia misy ny disadisa ateraky ny tsindry pression ao anatin'ny fiainana na noho <muchos> ny karakteranyna ny ankilany avynanto rahfozana asynyzavatratanzany de araky ny fisainatsika rehefa farany taona tahaka izao a dia tsy tsara oentina mi'ytona vaovao izay toepo sy e toem-panasy toetsaina izay zavatra tsara zay hoe mifamela andao hiavana andao iombina fa ny tiako tsindrinana sy itondrana reflexion amintsika baiboly mo ny atsika ny fizarana soratra masina dia ny hoe izay toepo tsika tsara izay izay toepotsika miendrika izay ho fandrindrana indray ny fiarahamonina ho fiombonana izay famelan keloka izay fifamelana izay dia tsara fantatritsika fa raha miainga amintsika amin'ny fisaina tsika sy fieritrereta antsika sy risipotsika motivation atsika na de hoe manana fo sinsera ary sika dia miteny amintsika hoe zava-poana izany enohy tsara zava-poana izany satria tsy maintsya aavy am' jesosy kristy tsy maintsy fofonaina fanamasina jesosy kristy no manosika atsika am'zay toe-pohe andao ifamela izay a zay voavaalabla ao anatin'ny tontolo ny famonjena resaka spirituell ara-panah ny fangataha mpamelana na fifamelana moramora amin' olona mantsy no misambotra verse biblika hoe faampianaranyjesosy kristya vavaka ny ampianarany tompo a mathio seiz dizy de oe ary mamelana elokaya tahaka ny namelanay zay meloka taminay hoy marina tsy misy ampiana tsy misy analana izay hoe mamelana elokay tahaka nzay meloka taiayay jesosykrist d miaraka tamin'ny apôstôly eo amin'n'io fampianarana ioa vavaka nampianarany tompo io satria mbola misy ny apôstoly zay tsy mbona nandray ny fanahy masina teoosaayeleink ny soaramainanaaha tsika ny jana toko faharoaoloandey ahao amroolo sy fahatelo amrolde zao ny tenjososy oe raiso ny fofinaina raiso ny fanahy masina io fofonaina io lay fofonaina mahavelona very tao am sahnytena rehefa namorona atsika izya dea namola vola vovotany de ny fofony ny fofonaina mahavelona roak amtenybretenyotjesosy kristy atoamhtoofahaoo hooooeaso ny oonaina dezska dehteloroolo na elo kiza naelok iz avelanareo deeazanyyaeokinaeoki tsy aveanaeodia tsy voavela izany la releion zraiko aminao zany dia i jesosy kristy niaraka tamn'ny pianatra hoe rah inayzany andanitra ay mamelana elokahy tahak namelana izany meloka taminay de satria nyapostoly tet mbola tsy nandray ny fanahy masina de ny semelange tamin'ny apostoly nytondran'zay fampianaran'zay jesosy kristy ary namafisiny zany

dia nyninona toepotsika ny ninona toemposaina tsika azy toepanahtsika ao anatin'ny antsoina hoe sinserite amin'ny maha olona transparant tsara zany hoe andao ifa mela sy ny sisarehetra fa tsy manana fanahy masina isika tsy manana jesosy isika dia tsy vahalabla any an-danitra le hoe mamela ny elokahya tahakny namela anay zay meloka ataminay fa tsy maintsy aloha raiso ny fofonaina raiso ny fanay masina ary na elok iza na elok iza no avela anareo de vaovela izany de aaport amzay amzay leoeny e a zyeoiay zaoaizeoah otra anao amela ny eloko ny iaao na nrazanaonanyaanz ka tsy aho aminao ny fanahy masina dia famelankeloka vida famalankelokoa toyny hoe côki vida e izmampaelomampaheloyvaaikoaoanynla aoay omaina zay mandondona no hovoana manatonany jesosy kristyny dinika ny vosony fo izy fa tsy oe mahay mandinika ny vosony fo fotsiny de mamaly atsika araky ny asatsika avy ka nytoeponao transparant tia mialo a elo ka efa zavadehibe zay hitan'andriamanitra tsy toy zay fa tsy ndreo bebe kokoa lay toepo toe-panahy tiandray ny fanahy masina raha mbola tsy nandray ny fanahy masina anao mba ho valabla any an-danitra sy tia tanya ny famelan keloko ao ary am'izay a ny helok ao hoavela any andanitra tahaka namelanao ny heloko ireo zay manan-keloka aminao na ianao manan-keloka amin'ny hafa itya -tany vo rahainao ny afatra mirarysoantsika rehetra ti anao jesosy ekeko fa tsy mora fa tena sarotra manaradia n'andriamanitra ary zany zavatra nyzaraintsika izany a no manam-pirofo fa ety sady tena tery a lala na makany an-danitra vitsi ny mahita azy e não matou